Nitondra valikafatra ho an'ny Rajoelina Androany, ny foloan'ny fanoherana eny anivon'ny antenimieram-pirenena, Randriana Soloniaiko sy teny. I Rajoelina izay nilaza momba ity solombam-bahoaka ity nandritra ny kabariny ny alahady teo, ankoatra ny raharaham-pirenena. Fa zany teny aminareo tsy niozatra no entina mampandroso ny firenena fa ny saina. Saina manahoana moa no hitondrany Ngay Rajoelina ity firenena ity. Voalohany indrindra aloha, za sy teny za tsy pelaka sady sarim-bavy. Ka fiera manana ozatra. Nandritra n'izay fotoana nitondrany Ngay Rajoelina ity firenena ity, mba nandroso ve isika? Fa ohatra niemotra foana. Amiko tsisy ilana azy ny tafy natao. Raha ny vahoaka malagasy. Mba niandry ny vahoaka malagasy hoe mba hisy zavatra mesure ho raisy ny fitondrana amin'izao fahoriana misy zao. Vao maka nanapitsotraka koa zavatra noety. Za mba nanantena hoe iaingana ny karama farana ambany 100 € teo sambatra ny malagasy rehetra. De izy moa nanomboka tamin'ny 2009 hatramin'ny 2025 dia io zavatra atao manao propagande foana, manao propagande. Momba ny raharaha basy toliara izay nilazany Rajoelina fa hatomboka any atsimo ny fampandrosoana, nanambara ity solombam-bahoaka ity fa tsy manao izany fitsinjaram-pahefana izany ity fitondrana ity. Nefa io Ngay Rajoelina io mihitsiny, izy mihitsiny tamin'ny 14 septembre 2020 no nanapa-kevitra hoe ny ristorina rehetra mandeha Madagasikara tsy omenan'ny commune. Raha misy olona tena hoe fahavalo ny atao hoe décentralisation na fanomezana vola sy ny fahefana ny olona any amin'ny faritra na amin'ny commune, ny anaran'ny tompoko dia Andry Nirina Rajoelina. Izy raha vao maheny fofona vola, na isy olona ho faty eo, na potehina ny baobab, na ho simba ny rano, na alaina ny rano 600 m3 par heure ho lotoina, tsy mampaninina azy zany. Tsy menatra mihitsy ny Ngay Andry Nirina Rajoelina mandainga ao misy pipeline, tsisy pipeline ao. Raha momba ny oranga io, tsy izy mihitsy no hampandrosan'ny toliara zany. Ary tsy izy mihitsy no hampandrosa Madagasikara. Ankoatra izay, mitika zavatra maro, ny tsy fandraisana andraikitry ny fanjakana, manoloana ny ampamoaka maro, nataon'ny Colonel Patrick Rakotomamonjy ho iatrany ny faneho-kevitra. Za reny zavatra reny dia tokony ho jereny exécutif. Olona manamboninahitra iny, misy zavatra niteneniny teo, ary tsy miteniteny foana reny olona manamboninahitra reny. Zavatra tokony ataon'ny fitondrana, tokony hijery manokana an'ireny zavatra reny, fa tsy ataka ny colonel fotsiny. Fa tokony ho jerena hoe marina ve sa diso reny zavatra reny, tokony hanovana fanadiadiana reny zavatra rehetra niteneniny reny. Aza dinoina fa symbole ny fahaleovantena ny miaramila. Izay zavatra zay raha vao misy zavatra tsy mety ao, de fiandriana pirenena mihitsy no enjeu raha vao tsy jerena zay zavatra zay. Raha vao tsy mandray andraikitra kosa aloha ny fanjakana de tsy mazava. Tena marina zany. Nanambara ihany koa ity filoha-hevitry ny antenimieram-pirenena avy eo amin'ny fanoherana ity, fanokatra enquête parlementaire ny solombam-bahoaka avy amin'ny fanoherana, manoloana ireto toetra raha mafana sy mampiayay atao amin'ny firenena, ary hirosoana ny dingana amin'ny fanatanterahana izany.